Fantatra fa jiolahy iray no maty voatifitry ny mpitandro ny filaminana raha iny izy mbola nanafika tokantrano iray iny. Andao arahana ny fitantaran'ireo nanatri-maso. Tamin'ny 10 teo eo izy izany, tamin'ny 10 mahery teo izy niditra teto e. Niditra teto izy dia tonga dia tamin'ity varavarana ity izy no nivatana. Nisitrika izy aloha dia taitra tampoka dia nangarangarana teny am-baravarana. Dia teto no nokotrohiny hoe, Ry mama, ry mama, voice e! Voice e! Tsisy farany. Dia. De entiny tsisy nihetsika mihitsy tao de lasa ndray izy naketo de nikotrokotrohana ohatran'izay koa iny koa de nikotrokotrohana efa ela be angambany eo amin'ny 2 minitra teo na 3 minitra de any farany izy de niakatra tamin'ry tohatra ry zany hanenjika an'ry lavarangana ry de namoha an'io vavahady io fa tsy navoany io teo am'izay izy nikotrokotrohany teo am'izay le izy kotrokotrohany teo le izy de za fa miandry eo an-trano ao fotsiny ahoana ary ty miantso vonjeo aho tsisy olona mivoaka mihitsy na kely ary. Dia hoe tena hiady irery aho zany fa tena efa ela zay niantsoko vonjeo zay nefa tsisy mihetsika na ny ato ambony na ny ato ambany. De nikotrokotrohan-drahalahy teo ihany, nikotrokotrohan-drahalahy teo ihany, de de ohatran'ny niato kely, ohatran'ny lasa izy nidina, de lasa izy nandeha nianavaratra tao, de ohatran'ny niato kely angamba teo amin'ny 5 minitra teo na de hoe ah firy ary zao andro zao tsisy famantaranandro tao aminy, za tsy sahy mivoaka hamoha ny olona aty matahotra hoe sao de mitifitra ao izy raha any, de. Afaka 5 minitra teo, iny izy miverina, tonga de niakatra teo amin'ny tohatra, nikotrokotrohany am'izay io hanina io, voay lesy e, voay lesy e, de tsisy miteny ihany, de avy eo misy mitsitsika any ananona any de misy mitsoka soufflet, de hoy aho olona lavitra aza ve zany nefa ahoana aho tsy manatona aty fa any ananona any fotsiny mitsitsika, de farany nikotrokotrohany ty de tsy nety nivoha, de hianika amin-dry ambony ry zany hoe eo izy nisaoty hitsambikina, ka le orana moa le herika ny herika. Tonga de nikorisa ny tongony, tonga de nidoboka tao ambadika tao, de doboka, vao juste izy nidoboka kely tao, de tonga ny zalahy gendarme nidina amin'ny tomobile avy any sy niakatra, de tonga de tsy nihetsika izy fa tsy tena savolaina izy zany de tsy sahy nihetsika tao, fa mody ohatran'ny hoe nananina tao, tonga ny gendarme, de hoy ny gendarme aiza aiza, de hoe ato ato le izy fa ato, fa le namany efa lasa nitsoaka nandeha nianavaratra tany daholo, de ny adala rery no taraiky tao de mody ohatran'ny nananina teo. De avy eo izy tonga de tonga ny gendarme de andao hozy izy ny gendarme fa tsisy an'zany lah andao, de ohatran'ny mody nalaina nanana izy, de tonga zay tonga izy nihazakazaka nisaoty an'le tamboho ry, de de hozy le gendarme tifiriko ah tifiriko ah, de mbola tsy nety nijanona ihany tonga de nipalany le gendarme, tonga de potraka tao amin'ny arabe tao. Haingana dia haingana ny mpitandro ny filaminana avy eo amin'ny Emmo Sécurité dia tonga teo amin'ilay toerana nitrangan'ny fanafihana. Araka ny fitantaran'ireo nanatrika hatrany dia mbola nandrangitra ny mpitandro ny filaminana ilay jiolahy izao maty voatifitra izao rehefa tsy nanaiky nijanona rehefa nanao tifitra fampitandremana ny zandary. Tafatsoaka kosa ireo namany ary mbola karohana amin'izao fotoana izao.